Hivadika eo amin'ny lafin'ny politika isika, nilaza ny rotoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM fa maro ny tokony atao mangarahara amin'ny vahoaka ankehitriny. Toy ny momba ny vola nampidirina fitaovam-piadiana teto amin'ny firenena izay ampiasaina amin'izao fotoana izao. Nahita ihany koa ny RMDM fa marobe ny tsenam-barim-panjakana tsy mazava ny fahazoana azy amin'izao amena ara-pahasalamana izao. Nitaky ny famoahana mazava mikasika ireny varomora ireny raha tsy ilaza afa-tsy fotsiny koa ny RMDM. Mikasika ny rova mampametra-panontaniana ihany koa ny volam-bahoaka nanamboarana izany izay tsy hita atao anatin'ny tetim-bolam-panjakana 5.2 hoiatrany ny RMDM. Tovolahy iray 25 taona mpamitaka tovovavy ao amin'ny Facebook voasambotra. Nahazo fafana vonjimaika ireo enina menada voaroroy tamin'ny vola 20 tapitrisa ariary. Any Sambava kosa indray dia infirmier iray voaroroy amina alatra moto. Ireo indray no entin'ny namana volasora veloso amintsika amin'ireo vaovao tapatapany. Tovolahy iray 25 taona mampiasa compte fake maromaro amin'ny Facebook ary mpamitaka tovavy ao amin'izany tambazotra tserasery izany no samborin'ny polisy misana ny cybercriminalité dia tsy lafy. Raha ny fantatra dia tsara resaka izy amin'ny voalohany mba hisarihana andireo tovavy eo aminy. Rehefa roboka ilay olona dia omeny fotoana lazainy indray avy eo fa tsy afaka tampoka izy fa ny mpanampy azy no alefany aky ilay olona eo aminy. Avy eo entiny amin'ny toerana mangingina ilay tovavy sady ny fandrobana no iara ny fanolanana avy eo. Natolotra ny fitsarana omaly izy ary dia nitoboka vonjimaika eny Tsiafa. Niakatra fampanaovana omaly teny Anosy ary nahazo fafana vonjimaika kosa ireo fito menada voaroroy ho nanodikodina vola 20 tapitrisa ariary tamin'ny banky iray teto andrenivohitra ary nandrahoan'olona ho faty ny volana melasa teo. Ny iray amin'izy ireo no arahan'ny fitsarana maso akaiky. Ny polisy ny boriboritany voalohany moa nandray an-tanana andraraha mialohany izao fiakarana fampanoavana izao. Adalo iray lavo ray hafa kosa sambobelona izay nivokatry ny hetsika vonjitaitra nataon'ny toparitry ny zandarimarem-pirenena Analavory ny alin'ny alarobia 7/10 jona. Naray antso alina ny komandy ny tompoparitra Analavory fa misy andian-dahalo manafika sy mangala trombo fito ao Bezo. Ny hetsika avy hatrany ireo zandary izay nampinitra ireo fokon'olona tamin'ny fisamboran'ireo olon-dratsy nahitana bala teny amin'ny iray tamin'ireo olon-dratsy izay nanaiky nanory ny toerana nametrahan'izy ireo ny basy sy ny namany ihany koa teny an-dalana nefa dia saikitsoka ilay dahalo. Raikitra ny tsifitra ka naratra mafy tamin'izany izy ratra izay nifara tamin'ny famoizanaina. Mety kosa ny famotorana an'ilay dahalo namany iray. Any Sambava infirmier iray izay sady mpampianatra amina sekoly tsy miankina no voaroroy tamin'ny alatra moto ka nosamboriny ny andrimasom-pokon'olona alina. Anatin'ny olona tamin'ny tady moa izy noraisiny zandary an-tanana andraraha mba hisorohana ny fitsaram-bahoaka. Marina fa niaiky ny heliny ity tovolahy ity ary nangataka anao raharaham-pihavanana natolony sy ny tokontany mitedibidy 20 tapitrisa ariary ho onitra ilay moto tsy hita mitohy ny fanadiadiana.